taorin'ny fivorimbena ametrahana ireo mpikambana anatin'ny vondrona politika mapary any Andrirajoelina ho filoha nasionalina izany vondrona izany. Mitony asa ity ambodivoana misy ny fohy be toerana izany vondrona politika izany. Mitoy ihany koa ny fivoriana fampivondronana ny hery tamin'ity androany ity. Dia ireo depute voafidy tamin'ny anaran'ny mapara no niatrika ny fivoriana. Ny tombanany maro dia isan'ireo voaresaka ny amin'ny vondrona parlementaire na ny groupe parlementaire izay tokony hoajoro etsy Tsimbazaza. Manana hatramin'ny farany ity volana ity, ny iraika amin'ny telopolo ny volana May, ireo solombam-bahoaka hananganany izany vondrona parlementaire izany. Ny hariva be teo vao vita ny fivoriana teto am-pivoahana. Ny andriny farany indrindra ramatoa Kristina Razanamasoa nilaza fa tsy mivaky ny mapara, ary ireo nolazaina fa namadika palitao dia mbola mapara ihany. Ny anarana moa nareo, ny mpanao gazety moa no manome anarana azy hoe dissident e, fa ny anarany mapary ihany. Mapary ireo zany a dia mahamapary azy zay a, janonao mapary izy a, dia député mapary ao amin'ny assemblée nationale sanam mapary, izy koa mapary. Zary hoe anaty gouvernement no mapary zay groupe parlementaire ara le matao. Misy mapary ao anatin'ny gouvernement na dia tsy ny fanarahana aza na ao anatin'ny gouvernement an'ireo mapary ao ireo, satria raha tena ny fanarahana tsy olony ihany mapary tao. Mety ny groupe parlementaire ara le matao Razanamasoa mapary afaraizay. Zay ny idéal anay a, ny groupe parlementaire anakiray. Ireo nambara fa mpamadika palitao tahaka ny Maran Jean de Dieu, Abel Zafy Mahatratra, Kati isan'ireo tazana tetỳ ambodivoana. Zay. Ha? Zay anatin'ny fivoriana. Ndambo sy anankiray mapara, tsy misaraka. Amondrina ny hery, izay ny tena nisongadina nandritra ity fivoriana ity. Firaisankina no hery. Zay ny azo ambara angambany. Firaisankina no hery. Fitiavana ny lehibe indrindra, zay ny slogan mapara zanyandrofizanyatrany farany voalohany indrindra ma hoe filohan'ny maparan'ny président Andrirajoelina zany andr zany fa tsy resaka an'izay fa le resaka hoe firaisankina ny oera fihavanana zay ny zavatra zany hoe mitambatra ve nareo zany zao mitambatra foana zay na le hoe fansitaka reny tsisy ny sintaka nge tsy fantatra loatra eto izay tena mbola ho politikan'ny mapara eny anivon'ny anteny miery na hisaraka na ihany koa anambatra ny hery ao anatin'ny vondrona parlementaire iray. Nisy tamin'ireo solombavim-bahoaka mapara no efa nitsoratra anarana any amin'ny PLP.